Ity lamba ity tafindry, miakatra eto rehefa avy eo. Dia esorina daholo ny akanjo tapany ambany, dia mitafy an'ity drap ity. Ka ka ataoko ahoana ary ny hanajanaka amin'ny olona namono ny ray aman-dreniko e? Ah! Miray petsapetsa io sy aty hono. Hitan'ilay ry niresaka ilay mpanampinareo sy le. Ity secrétaire ity ve? Ahin. Omeny lana ny volako a, zay mety lany, de doublé zany ny ambiny any, nanako trosa ndray elah zany. Inona? Tsy azo antoka ahoana koa e? Fitahany iny ry hoa. Raha olona normal izy a, tokony tsy miovaova anarana. Sady en plus a, zay mihitsy no miandraikitra ny dossier momba an'i Lery. Saika hanimba namako ny eritreriny fa ho potehako amin'izay izy. Normal an'iza raha bevohoka fa angaha moa rangahy ty momba? Ahoana zao ry Miangoty? Toa mezanla fotsiny e! Ah ka mampime le izy ko! Mifankatia ry zareo ka! Iza? Iza ndray ara ko izy sy Mahefa mifankatia ko! Efa karakara mariazy ndray nareo fa tsy ho ato zany. Maninona ary azany? Ohatran'ny fanina be ah. Fa maninona ianao? Maingoty! Fa ino ty ataonao? Efa izao hitanao izao ko. Niaraka tsika. Sady tsara be mihitsy an. Tena tsisy ohatr'izany akia chérie a. Tsara be ahoana e? Nanao inona tsika? Niaraka hoa tsika. Tiako be. Rahoviana indray vao hisy ohatran'iny? Tsisy azoko izany zavatra teneninao izany Miangoty e. Manany ihany ianao. Miangoty a! Fa fa ahoana izao? Tsisy inona zavatra niseho teo Monsieur David a. Eo aloha tsy nanao tsy tsy niaraka izany izay. Dia sahinao ve mandeha eo amason'i Papa? Mandà inona? Hita fa niaraka tsika. Mandà zavatra tsy natao? Efa zao ve ny paozintsika dia mbola tsy niaraka indray? Aa! Tsy mila fanazavana be lesy e! Andao aloha miaraka amiko. Inona no mampihanahana anao eo e? Gana fa tadiavin'i Papa ianao. Allô? Eny tompoko. Sao dia mba diso-diso kely nareo amin'le zareo sao tokony hamarinina kely aloha izay zavatra izay. Ahay. Miandry ny antsonareo aho zany zay vao tonga any. Zay, eny tompoko. Eo. Fa misy inona zany? Aa, ny gestionnaire de compte koa no niantso teo. Hoe misy problème hono le seka. Nisy olona naka vola tany, tany amin'ny banky tany. Misy problème ahoana e? Fa ianao angaha naka vola tany? Ah, za raha mba gaga amin'izany ko. Mazava be ange izany Patrice e! Nisy olona naka vola tany izany tamin'ny sekinao. Ah, tsisy olona naka vola izany aho fa dia tsy fantako mihitsy izay fandehan'ilay izy fa izao e, andeha aloha hi-regler kely an'izay aho dia hita eo, avy eo miverina. Dia mitandrema ianao Patrice e! Mety efa jiolahy mihitsy ange manao an'izany zavatra izany e! Satria fantany hoe tsy maintsy ho any ianao raha vao maheno an'io resaka io. Ssy, aza matahotra an'izany ianao e! Fa tsy maintsy ho hitako ary tsy maintsy fantako izay naka an'izay seky izay. Maty azy zanako. Olona tsy naninona. Fa nareo ve tsy mijery e? Azafady ny zanako. Andray. Aiza ny voa? Fa inona koa mahazo anareo e? Ohatran'ny miasa saina tampoka izany aho e. Raha neny ange mampiasa saina anareo izy efa tsy maninona e. Ka iasako saina daholo na ianao aza ko. Eny ihany ahoana? Aiza marary? Maty zanako. Tena tsisy ininona niseho teo Monsieur David a. Na ny nahatongavako tamin'ireny paoziko ireny ary a. Tsy tadidiko, tsy haiko. Efa vita ve moa ny zavatra nataon'lah tsy zany ny vavan'lah? Fa zao an! Zanako vavy tokana iny. Fantatr'elah tsara fa tsy manana afa-tsiny aho an! Noho izany saro-piaro amin'iny aho zany. Nefa reny ny zavatra nitranga. K'efa zany teneniko anao zany tsisy ininona niseho aho teo. Minoa anah ianao. Fantatro fa zanaky ny namako ialahy. Nefa na izany ara tsy manaiky an'ireny aho. Tsy haiko hoe inona re ny fomba hitenenako anazy aminao hoe hoe tsy nanao ininona izay. Tsy nanao ininona izay. Eny e, fantatro hoe mifankatia nareo matoa mifanaraka sy tonga amin'ireny zavatra ireny fa mila miresaka amin'ny dadabe an'lah. Amin'izay tsy mahasaro-pisaina intsony ny fiarahanareo amin'ny manaraka. Dia miresaka ahoana? Mila miroso nareo izany e! Amin'izay tsy mahasaro-pisaina intsony ny fiarahanareo amin'ny manaraka. Miroso? Eny hoa! Miroso ahoana? Hivady, hiaraka? Izany lesy a! Mazava be izany a! Yana, fantako fa tezitra amiko ndry a! Nefa ny ahy tsy maintsy hiresaka amin-dry. Tsy haiko e! Mety tsy tsapanareo angamba ny hirifiry mahazo anà amin'izao zavatra izao. Nefa koa aho tsy manome tsiny anareo. Faly ki za raha mbola tonga aty ndry a! Tsy hifamaly amin-dry aho. Tena tsy vitako izany. Tena marina ve akia izany? Tsy tezitra amiko izany ndry e? Tsisy tokony hatezitra anah amin-dry mihitsiny akia a! Tsy manana afa-tsy ndry ange za e! Fantatry-ndry izany. Ndry mba any fianakaviako. Faly be aho. Tsy vitako akia. Rehefa rehefa tena nandinika sy nieritreritra be aho an, dia efa izao moa ny zava-misy dia tsy maintsy atrehina. Dia tsy maninona fa iatrehantsika. Iatrehako na hamoizako ny aiko ary. Izao ry Anie an. Za eto foana vonona hanampy an-dry. Efa niarahantsika nanao ity, dia iarahantsika mizaka na inona na inona zava-mitranga. Fa kosa, ndry ny tena fototr'ity zavatra ataontsika ity dia matoky an-dry aho. Eny akia. Tena misaotra betsaka akia. Tena misaotra betsaka tsy nanary anah. Tsy mahay miala tsiny na mba manao azafady amin'ireny fihetsika mamoafady vitanao ireny e! Fa vao may mivandravandra ohatry ny hampitahotra, ohatry ny hanaikitra. Aiza ve rangahy? Mba vehivavy ohatr'izao ihany tena zanak'olona manana ny maha izy azy, manambady aman-janaka, renim-pianakaviana zany mazava ho azy. Dia? Torana mitsitra ary amin'ny chambre ary ny raisina, tsy mahatsiaro tena, miaraka aminà lehilahy tsy fantatra dia avy eo indray koa mbola mahavita manova anarana. Tena efa henjana! Inona anefa ny idiranao amin'izany? Sa efa mianatra saro-piaro koa amin'izao? Ry malala, fa vadiko ange ianao e! Aminao tokony hitehaka aho! Mba farafaharatsiny, eny e, ataoko hoe tsisy dikany izany aho tovo mahantra. Mba menatra an'ireo fianakavianao ireo ianao. Sa ianao tsy mahalala menatra? Inona moa izany no tokony hamenatra anah amin'izany? An? Malala efa zany mihitsy. Ka ahoana? Tsisy henatra intsony. Tsy mahamenatra aminao ny fantatry ny anadahinao, ny zanakao, ny ray niteraka anao hoe mitsitra torana any amin'ny chambre any miaraka amin'ny lehilahy any. Tsy mahamenatra izany fa voninahitra. Ka ianao ihany nahatonga an'izany ko. Nga za? Ha? Za ahoana? Tsy manao ny adidy amin'ny maha vadiko anao aho ato an-trano ato? An? Tsy ampy ka! Tsy ampy! Eny e, tsy ampy izany. Tsy ampy anao izany. Dia any ny vahaolana, mitady an'izany any ny vahaolana. Tsy ampy lahy angaha ianao? Izany ny atao hoe tsy ampy lahy. Vehivavy tsisy fotony. Bravo! Tsisy fotony mintsy! Tena marina, ary ianao kinga saina a! Raha vehivavy nisy fotony aho tsy haka vady olona ohatrinao! Vadiko boribory, tsy haneno tsy haninona, tsy miasa, tsy mba mitady izay hahasoa ny ankohonana sy ny tokantrano fa ny tenanao ihany. Malala! Mandehandeha sy miriorio fotsiny! Sady amin'io mbola miloka! Malala! Malala! Malala ny inona? Moramora kely ny vavanao a! Moramora ny vavanao fa hifanena amin'ny hatezerako eo ianao a! Mitenena rehefa adala aa! Adala ve tena? Tapaho ny hevitrao, tapaho ny hevitrao, na ianao a misaraka amiko, na ianao a tsaboina saina fa tena efa adala tanteraka ianao. Allo, eny tompoko, izy indrindra ity? Hay! Efa namarininareo nefa ve fa misy nosoniako mihitsy le seky any e? Aa! Za ange tsy naniraka olona haka vola tany amin'ny banky tany mihitsy e! Araka ireny resaka efa nifanarahantsika ireny. Tena nisy nisandoka izany an! Hay! Ho avy any aho izao ka. Eny tompoko. Tena grave be ity e. Fa ahoana? Tena voamarina tamiko fa tena singako mihitsy ilay any amin'ny banky any e. Any amin'ilay seky. Hein? Iza marina fa no tena olona tsy vanona naka vola tany amin'ny banky tany e? Iza ozy izy ianao ny hahavita an'izany fa tsy te hitovy ity indray? Amin'ny fomba ahoana nefa dia ahoana? Za aloha ohatran'ny tsy mino an'izany mihitsy a! Tena marina e! Izay mihitsy no mahatonga ahy miteny anao hoe mandàna aloha mankany amin'ny banky dia hamarino tsara izay olona nanao an'izany zavatra izany. Eny e! Tsy maintsy ho any amin'ny banky aho hanamarina an'izay. Sady ny tena olana koa anie dia izao e, ilay izy an, tsy mba hoe vitan'ny hoe vola kely fa vola be. Raha fantatro aloha ny olona manao an'izany, ataoko mahalala ny anarako tsara mihitsiny. Dia efa miteny aho izay. Hum. Tena, za zao tena mino an, fa olona mahafantatra ato an-trano ihany nanao an'izay zavatra izay. Satria ahoana moa no azahoany maka ny sekoka ato an-trano? Zay anie no tena grave be amin'io. Dia ahoana konko na lany hoe misy vola be any amin'ny banky any? Voilà. Zay nge no itenenako anao e! Olona ato an-trano any manao an'io zavatra io fa tsy olona any ivelan'izany. Ty tovotovinao ty ihany no manao an'io. Aleo sarotra tenenina. Zao e, sarotra be ny manendrikendrika olona fa aleo aloha hakany amin'ny banky, sady zavatra tsy ary fantatrareo koa nge de zao e, mety hiteraka problème be ato an-trano io, jereo tsara nge reny nahazo an'i Malala e. Mba eritreritra ihany ny anah ry Patrice a! Tsy vola ray alina io akoriny, vola be nge zany e! Zay e! Hi-verifier kely an'io any amin'ny banky aloha. Dia izao an! Mba jereo kely ny Malala ao fa tena ohatran'ny hafahafa anie fijeriko anazy io e! Malala moa jereo kely. Fa hafahafa ahoana indray? Zay fotsiny. Fa inona ny resak'i papa sy Mahefa teo? Za aloha tsy hisaraka amin'iny mihitsy an! Fa hisarasaraka ahoana koa e? Tsisy misaraka izany intsony eo. Zany e? Zany mihitsy ka. Aleo fa hiresaka amin'i Patrice aho hoe inona izy no ao an-trano na inona no mampalalaka azy dia amin'izay tsika mankany. Dia ahoana izany momba anay sy Mahefa? Aa! Nareo tsy maintsy atao ny raharahanareo. Tsy avelako ataon'ny kilalao zany ianao e! Tsy maintsy alain'ny vady. Azonao zany e? Merci papa. Hum, sady aza matahotra papa an, fa za efa mahay mitondra tokantrano tsara. Zany? Eny e, ho hitantsika eo izany e. Iny nge rehefa tena mihaino eo nareo vao tena hita izany e. Fa tsy hoe tenenina vavy eo fotsiny fa rehefa hita eo nareo rehefa hoe mahay tokoa sa tsy mahay izany rehefa mivady. Papa koa o! Fa nga papa tsy matoky anah amin'izany? Matoky aho ka. Fa zao ry Mingoty a, za mila zavatra matotra. Satria matoa aho niresaka tamin'i Mahefa tamin'ireny an, Dia tiako hiroso amin'ny zavatra lalina izany nareo. Ka sao dia ianao hoe mandaindainga na tsy fantatro izay nataonao. Dia rehefa miresaka any any amin-dry zareo any dia ianao indray ny hanondrana. Humm, tsisy zavatra tsy matotra izany koa eo e. Sady efa ireny hitan'i papa ireny ve dia mbola tsy ho matotra foana e. Mifankatia izay an, dia mifanara-tsaina koa. Izany e? Tsara izany. Hitan'i papa eo tsara fa tsy handiso fanantenana an'i papa izany aho. Izany? Avy aty ny selikeliko ary e. Papa! Papa! Papa, vetivety rangahy. Ahoana lesy fa za nge tsy mbola be da be ny fotoana hovonjeko e. Eny e, fa vetivetika aloha ahoana re zany e? Ah, rangahy mba teneno rangahy malala fa tena mandreraka be tena efa tsy zakako intsony le ataony e. Fa mandreraka maninona lesy e? Ka hitanao ireny le zavatra aseho ireny e, de io zao de izy tratra tany amin'ny chambre tany niaraka amin'ny lehilahy indray no ohatran'izao ny lelany amiko. Ah, za aza adaladalana kely a. Ny problemako ary zao mbola be da be, mbola reglena any. Fa eny e, fantako anie zany e, fa le hoe amin'ny maha dadanao ato an-tanàna zany de mbola hafa mihitsy hoe feonao no miteny anazy e. Fa ialahy moa zany de ahoana? Tsy afaka hi-regler ny olana amin'ny tokantranon'lah? Eny e, azoko nge hoa zany e, fa tsy efa nanao ze azoko natao aho fa tena tsy mety tenenina le anao e, de zay mba iangaviako anao zao io, Ah. mora angamba teneno e. Tsy afaka hiditra amin'izany mihitsy aho. Ka izy koa ary ange ohatra mivadika ohatran'ny ohatran'ny misy fahavoazana ara-tsaina izany e. Misy fahavoazana ara-tsaina ahoana ity e? Adala e! Hum, hamorona an'izany lahy dia hiteny an'izany any aminazy aho. Ah, zao fotsiny e, régler ny tokantranon'ny lisany a, de ataovy zay maha maha stable azy, fa za be da be ny zavatra mbola ho vonjeko sy ny fotoana mbola alehako, zay, zay fa lasa. Papa, Papa! Azafady lesy Benja fa saika hiresaka kely aminà lesy ah. Ok aloha lesy e. Misy problème kely lesy ah manahira-tsaina anah io ka tena aleo aloha za hajanona kely irery eto. Zany ve izy e? Hum. Eny ary e, tsy maninona avela kely ary aloha zany e. Ok. Dylan a! Miala tsiny, mandrosoa aloha, mandrosoa aloha. Misy zavatra mampiasa kely ny saiko lesy e. Dia izay fa miala tsiny fa ohatry ny lasa voaroaka kely ialahy. Zany ve ity? Fa ahoana e? Misy zavatra manirikiry anah lesy miseho androany e. Misy mamadika ny fiainako. Mety kely anah angamba aloha dia aleo miala kely eto mihitsy aho. Tsy azoko. Fa ahoana ity e? Misy inona e? Tantara lava be lesy ny amin'izany e. Tsy ho voatantarako izao fa izay no tena décision hitako. Aleo aho miala kely eto mihitsy aloha. Zao e, afaka mizara amiko elah. Tantarao aminah ze mampalahelo anlah sy olanlah any. Malokaloka endrika be lesy elah. Hum, misaotra lesy e, misaotra fa mety mbola hisy ilako an'lah ihany indray andro. Fa tsy amin'izao angamba aloha. Eny ary e, tsy maninona izany e. Fa izao fotsiny an, ao foana raha mila anah elah. Manampy anah foana Ben a. Misaotra lesy. Ok lesy. Ohatran'ny mba tena zaza hendry ihany ange ialahy izany e. Sady ohatran'ny matotra be ery an. Aiza kosa lesy. Miezaka e. Hain'lah ihany koa fa mipetra-drery amin'izao dia miezaka miaina fiainana irery aloha e. Neny koa indraindray vao mba mandalo dia. Tsara lesy izany an. Zavatra tsara anie izany e. Ilaina miatrika mihitsy fiainana mihitsy ny lehilahy. Mazotoa e. Misaotra betsaka lesy e. Fa iny aloha ny saika itadiavan'lah e. Humm aa lesy e. Avelao any aloha iny e. Elah aloha lesy zao efa mampalahelo anazy ity zavatra mahazo an'lah ity ko. Vao mainka ve lesy ampiako an'izany. Alao manaraka resahako an'lah e. Sa ahoana? Eny ary ko. Misaotra an'lah aloha ary amin'izay e. Misaotra ny fanampiana rehetra rehetra e. Ok lesy e. Eo foana e. Courage koa lah amin'izany tantaran'lah izany ko. Fa ahoana reo? Akanjo zanatsika re ireo a! A? Efa manonofinofy aho e! Efa ilay sombinaintsika. Hay ve! Tsy lasa aloha be ve ny anao izany? Humm. Tsisy lasa aloha izany chérie a! Ohatran'ny efa hitako sady mitovy amiko. Diso mandrevy be loatra koa ianao izany ka. Maninona raha hoe endrasana ho teraka aloha dia hita eo. Ka zany daholo ny fanirian'ny mpivady rehetra rehetra reko. Mba hanan-janaka, hanana sombinaina, hanana mpandova. Toa tsy valianao ny teniko fa laozanao mivandravandra fotsiny e, tsy tianao angaha izany? Tiako ka. Dia ampirimo ampirimo anaty armoire ireo rehefa avy eo. Rehefa avy eo izany. Nadia, merci beaucoup Kia. Inona moa no isaoranao amin'izany e? Izay tokony nataoko ihany ange no nataoko e. Hitanao ihany pasy amin'io asany io. Tsy mba manam-potoana izany mihitsy izy. Dia izaho no tsy maintsy mandray an'izay olona mivantana ato aminay ato. Eny e, fa na izany ary dia mankasitraka akia. Tena nahafinaritra ary afa-po. Tsara izany nge rehefa afa-po e. Tsisy isaoranao izany. Izay aloha an. Nadia? Eh! Tovo. Hay tena olona tsy vanona lahy. Hay ialahy no naka ny volako tao. Ho hitan'lah kely izany. Papa, ka le izy kosa ange tena tena tsy fidiny anahy. Impiry kosa moa za re no mba niangavy anareo hoe tena pretin'le olona mafy aho amin'le volana. Rahonana hatramin'ny vady aman-janako. Fa mba niheno anah nareo? Dia tsy hitako intsony fa tsy naintsy niditra tamin'izao ako. Izao no teniko an'lah e. Lasa ialahy, aorony ny entan'lah. Tsy te hahita an'lah ao an-tranoko intsony aho. Fa inona ary ity? Nareo ve mivazivazy e? Izany lesy no tena marina izany e! Hum! Hay! Ary sao dia adinon'ilay rangahy ity koa ary? Fa nisy nitondra ange zanaka ao anatin'io trano io fa tsy tonga ho azy e! Dikan'izay tsy hiala moramora ao aho. Raha ny marina kokoa tsy hiala mihitsy aho. Ataovy izay ataonao. Tsy hiala zany lahy? Tsy hiala aho. Zay ny teninah a? Zay ny teniko. Zazakely nga za io hitanao io? Hay. Mifankahita kely zany tsika sy ialahy. Fa hanao inona ianao? Inona ny idiran'lah an'izany e? Tsy raharahan'lah izay ataoko. Raha soron'lah ny tanako, asoro ho azy. Tsisy miala izany eo fa mila fantatro izay ataonao e. Zao a, mba tsy hitaran'ity raharaha ity, ialahy langanako. Ialahy hoa langanako. Fa ho aiza ianao e? Ianao ange olona mbola marary e! Inona moa izany no idiranao amin'izay alehako e? An? Sa mitady inona ilay ramatoa ity? Ka ianao ange hoa mbola marary e! Sady raha fantatr'i madama izao izay ihany no mahita loza eo. Ohatry ny hoe tsy mikarakara anao. Zao an! Teny tsara aho. Tsy ilaina ary tsy ilaiko miteny amin'ny ato an-trano hoe tsy ato aho. Mazava? Humm. Sarotra be izany. Aa. Tsy rarahako sy tsy esako saina akory angaha izay ataonao a! Shh! Fa fa andeha ho aiza iny? Ary nga sitrana sahady? Mafy loha be kia, sarotra tenenina. Hum. Aleo hohaniko. Avy eo ho faty any amin'izay alehany any. Inona koa ny isanareo saina amin'izany fa nareo indray ny harary eo e. Tena navelako mihitsy handeha any. Ka raha manontany madama dia lazaiko tsotra fotsiny hoe mafy loha be tsy azo tenenina ny zanako, inona no ataoko eo? Hita fa mafy loha be. Aleo any. Fa ahoana madama? Fa mbola mamo nga madama sa sa masonareo mihitsy no diso petaka dia tsy mahita lalana? Marenina ianao. Ianao mihitsy anie izao no nahatonga an'izao e. Inona no idirako amin'izany e? Ianao no tsy nanao ny asanao tsara. Izao no mahazo ny olona. Inona ny asako tsy vitako amin'izany ry madama? Ireny fako be dia be ireny ko. Inona ireny? Ay! Raha mba voafafanao tsara izao ireny an, tsy nianjera ohatr'izao ny olona. Dia. Dia za ve ry madama no omenao tsiny nefa ny masonao no tsy mijery. Mbola miteny anao ihany. Be dia be nge mitady asa e. Teo voaroaka. Oaiko! Voninkazonareo ihany no tsisy mpikarakara eo. Sao dia heverinao fa ny olona ary no tsisy? Roay hoa, eto aty ny lettre de mission no nanasoniavako azy. Roay. Tena makaleo be daholo. Mpiasa indray ato ny ohatry miseho milay. Amin'izay mba mba zarazaraina samy manana ny filahiana e, nareo irery ny ilay eto. Mino. Allô Ah, monsieur David a? Ah, vao avy any amin'ny banky aho lesy aho io a. Fa rahariva mifandinika eo tsika sy ialahy. Ie. Fa angaha moa tsy efa miaraka ny ankizy e? Inona ary ny mahataitaitra an'lah an'izany e? Zao fotsiny ny teniko an'lah a, tongava any an-trano a, de mifandinika momba ny raharahan'ny ankizintsika sy ialahy. Zay lesy e! Ok. Are. Ay mbola ela ihany ty. Iza no nantsoinao teo? Inona moa ny raharahian'lah zay antsoko any e? Tsisy idiran'lah ny amin'izany. Tena leo anao aho Linah, marina e, ok zay, tena leo aho. Leo? Satria izany vita izay nilainao anah? Dia milaza ianao fa leo an? Fa angaha vitan'izany izy ity? Ka ianao tsinona tsy azo tenenina mihitsy ka. Ka na tianao na tsy tianao an, za tsy maintsy mankaty foana. Sa kosa efa misy vehivavy hafa indray ato e? Dia izany no mahatonga anao manilikilika anah ohatran'izao an? Valio aho a! Tsisy an'izany e! Le ataonao mihitsy ny mankaleo anah. Aleo tsika tsy miaraka tsony. An! Maninona tsara hoe? Zany e! Aleo tsika tsy miaraka tsony. Misaraka. Hey! Satria efa nahita metimety ianao e! Dia miteny an'izany aminah eto. Tssy! Aza mifampitahitahy intsony rangaha! Aleo samy manana ny fiainany amin'izay. Fidy a! Dia vitanao ve? Tssy! Fidy! Fidy ho'a! Tsy avelako hitantara an'io resaka io any amin'olona izany ianao. Ary tsy ho afaka hitantara amin'io mihitsy. Tadidio izay. Dia ahoana? Dia haninona? Hamono? Afaka tonga amin'izany tsika raha ohatra ka izay no mampilamina ny raharaha ka. Tsy heverinao tsy efako izany. Zao no teneniko anao, sao dia verin'ny lara fa tany tsy misy fanjakana ity. Ka tany tsy misy lalàna, ka ampiasain'lah ny longoton'lah fotsiny. Elah ange izao ny tetik'elah. Fantatro fa elah dia nitavandra sy naka ny harenanay. Zay no tena ao anatin'ny lohan'lah. Zao ny hifarany an. Tena. Tonga an'izao tanjona izao. Noho izany nge ohatran'ny manevateva ahy mihitsy e. F'inona no tediavinao e? An? Inona no tediavinao? Inona hoa? Hatramin'izay hatramin'izay aho ohatran'ny mangingina fotsiny aho mihaino ny vavanareo mianakavy a. Fa amin'izao tsy misy intsony izany. Hitan'ny lasa ary izany. Mbola hifankahita isika sy ialahy. Izay no teneniko an'lah izay. Aty ianao aty e. Mifankahita aiza an? An? Mbola ampiana? Mbola mitady? Eny hoa. Hitan'lah izany. Mbola mitady ianao? Ianao a, tsy ho afaka hilaza n'inon'inona. Aleo ao anatin'io lohanao io izany rangahy ty a. Eny hoa. Mbola ho avy ny an'lah. Tsy androany ange lesy ny fotoana sy ny andro e. Ary toa manao teny farany. Zay, zany. Asio mandeha raha ohatra ka sahy lah. Mbola sahy mihitsy aho ka. Misy inona? Léna, fa naninona tany ndry e? Tena tsy vanona akia. Nisarahana e. Nisarahana iza? I Fidy, i Fidy fa iza indray e? Fa inona hono ny antony? Tsy haiko e. An? Leo anah hono izy. Aiza koa nisy an'izany? Ko raha tsy kilalao ny fitiavana ko hoe leo dia hisaraka? Sao dia misy zavatra nataon-dry? Tsy haiko ihany fa hitan-dry. Mety ilay izaho mankany am-piasana foana angambany dia tezitra izy amin'ny farany. Oh ry Lina a! Fiasana ny lehilahy izany ki tsy faleha a! Raha tsy hoe misy antony tena goavana. Aiza izy no tsy ho tezitra? Manelingelina anazy amin'ny asany anie ki izany e! Ka za kosa anie akia mba mijery anazy e! Sao dia misy vehivavy hafa miaraka aminy amiko. Hay ve ny an-dry hasarotam-piaro e! Hum, zao ny an-dry raharaha tadiavina. Sady ny lehilahy tsy tiany izany fehipehezina izany henon-dry izany e! Aleo izy hanana ny fahafahany. Andraiko, tena very aho. Sady tsy nekeko hoe hifady e. Ok izay.